Bomena. Bomena e. Bomena. Fohaza fa tsika andeha hivavaky. Oay. Andeha hivavaky sika. Mifohaza amizay. Salama iaho avonjosy laly io a. Avy koa anie anao zay. Mikasa vady any tiako amin'agny io. Tara isika fa jereo reo ny raha ambadika reo efa miomana. Tsy ahitana vadiny à l'église agny manko. Anao da mahita raha zakainao vao isaky tarina andeha hivavaky ty. Nanah da vavaka evao fe zay sy ny fagnahy atao sara. Mba oviana avao manao ty vao hiova amity toetrinao ratsy ty gros. Ya rô ny mama. Ny zandriko ry koa ma da tia mangala 19. Avy da mifoha. Andeha avao resako fa misy lehilahy teteko zay any am-piangonana ao. Ndao se homana amin'ny louangerie zay a. Misy lehilahy ekora marara zay ao. Ndre da manambady sa ahoako. Samy tompony lefa avy eo. Ino ma zany raha mameka anao amizany lehilahy izany? Hanambady nareo ka. Sitanao ma io aviavy be io. Andao. Raha andehanana am-piangonana agny zany. Asa ary, na izany avao andavana resaka eto oa. Lâche lokanzo. Asika. Igny da taragna aby anie tongotriny igny da tsy ho sasana an'io mama. Aminay avao fa izy mandeha vano lay isika. Ha! Ao tsara zoky be. Ha! Taiza foana ma anao? Za de teo foana fa ianao. Ah, ia lany iny ke any hitadianao tay avao anao lany. Ia iny ke matory aminao mamanay. Kainy. Ha! Magnino saky endrinareo zany? Hoy endrinay a, alao mivoaka fa tsisy vola iao. Ha! Mandeha mizoso? Eka, da izany andehananay Agnaraka latany. anareo agny aho. Anao ka akory? Agnaraka sa tsy agnaraka? Iaho hiaraka aminareo avao koa. Oh, ke. Membre sika. Membre. Fa io akora mararirary lava zay fa akora sindesisika izy. Mampisy lagila azy miaraka amin'io. Eka hoa. Ah, iny koa ny zandriko iny la tagny. Da tia raha, da tia raha avao koa ny izy. Pasitera izy io zandrinao. Ino koa gnanao ty sa? Eh, andresindresy lahatra ianao io. Ah, ka ahosy anah ny olanao amy fivavahanao, anao efa molala tagny anao, ahosinao anah ny fivavahanao. Anio aveko mandresy lahatra ny i Baomena aminao vao mandeha agnaty tragnonay agny fa sy azonareo amizany rokia eh, defa miresaka aminay aza. Eh zoky eh, aia sigarako? Aminao agny azekizeky aposinao. Ao e ka ny tiako anazy agnaty posiko atoa. Aka, rahavavinao akory. Ka mihina an'io. Ae briquet. Ity e briquet aminah ty. Jesosy io. Ty anefa ao. Fanjakan'Andriamanitra. Aska rô hivavaka e. Sy tamiko za vavavavakinao za. Akory sika bomena amizanagny. Ifezaina anio. Fa izy endriky da amin'ny tany andehanandreo agny eo da ko raha misy olo sitragna hony alaina devoly zany. I Pasitera Zidor zany nga moa ao da miasa ny Fanahy Masina zany hono amo ao. Sao mba tokony andeha avao hizakay any mamanao agny ka andasy i mamako mizaka amin'ny mamanao agny. Odigna an-dragno ô. Tsara be, mbola saraka d'accord koa nareo ato zay. Vao. Eka. Ah, nifakanepaka tary moa kay zanasika teto androany. Andeha hivavaka zany ay de nifakanepaka tamin'ny lalagna tary zany ny zanako sy ny zanakao. Da e zanako manko, zay manko fa mivavaky. Mivavaky zany aho de niresahin'ny zanako lahatra zany izy hoe ampitrahigna amizay ty sigarana ty rahavavy fa andao isika andeha hivavaka, andao hanaraka anay andeha hivavaky. Zany zany e koragniny, nikoragniny zanako taminazy. Da niresahin'ny zanako lahatra teo izy igny da tsy resy lahatra da hafarany moa ka ty da nagnantogna anao endriny mba. Hainao moa k'isika managna an'ity zanasika ity da tsy maintsy isika ray aman-dreny avao no magnanatra anazy. Dia izay zany no niaviako aminao teo. Ah. Anareo ty ma zany da sy malala koragna la sy tiako fivavahana fivavahana ity a! Sy malala rogna irognonina amin'olona sy vavaka la sy ze sotry zany avao a! La izany draky ny dianareo am varangarako etoa da mandiana ka iahy sy mbola manapakevitra amizany. Da mandiana eky ho avy satria da mbola samy zany eky e itoa, samy zany ny lalagna anay eh. Aa da sy magnino fa da eritrereto miandalagna avao asa eny fa da. Ah tsisy raha eritreretigna koa zany eh izany izy io. Boka raiky da ah Jesosy, boka raika da Jesosy, ah samy zany eky e itoa rô. Lalana Eva mandeha amizany agny lay ahy ny raka sy amizany. Alao amizay rô anareo mody agny. Mitsangana. Alao. Tany loatra mangahy endriko oh. Sy fagnaraka ny sikarohina ko anio ataonao ny endriko. Ndre ao mbola zany ka sy ataoko ko anio endriko. Aska sika mama. Tapitra ihany reo. Efa nizaka taminao anie aho teo, misy Fanahy Masina hoa miasa agny. Tsy aleo telefoneno i Pasitera? Tsy telefonegny fa iaho e minday andreo agny, iaho e magnatitra andreo. Rava agny io ndre io vavan'iny io tsy vitan'aby rava amignagny. F'iaho e minday andreo agny. Ina pasitera nareo malaky toa. Ah pasitera Or. Izahay ray aman-dreny ara-panahinay, olom-pahasoavagna, misy fahasoavagna. Hitanao o. La masitragna an'ity olana ity anio ko da. Oh rahavavy e, rahavavy. Firy no nihina sigara tao zay da hafatry. Kama tsy efa mihesiky moa izy io? Tsy efa gne devoly ny mihesiky? Ha? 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 Aska! Ah! Adiaso! Izy revako anazy. Izy revako gn'heriny. Akory gn'atao pasitera? Eh, antsoy pasitera izy revako gn'heriny. Tsara be koraby Sarô. Ino gnanao zay Sarô? Tsy za mianeviako io fa misy namanay zay ao mpiray monigna aminay. Ia io, iay amin'ny ariendriko io nandeha taminazy tagny. Nandresy lahatra andreo. Da nifampivazavaza teo iay. Hoe iao tsy handeha agny zany, iao tsy hivavaka ozy izy. Izy amin'io mihina sigara. Kaika eo amin'io, andana nareo zizy ndroasina andragno ia. Izy agnaty mandroaka anay andragno eo igny, tonga da niezaka eo ihany manko nizaka tamindreo, tsy efa mihesika ma hoa izy io da ao izy mihesika. Izany e diako aminao aty io angala anao. Olanga ity ty zanako ty eh kene. Akory hoe lesy iadana miendriny ô! Efa ty araka am Jesosy indreo sada mbola mandaha. Iza e tiako ho fantatry. Abadana hita gne zanako ndreo mihesika an'io devoly io eky izy gnaoko egny da io e raha nataitra andreo. Ah raha iza izy kdasika andeha agny raha iza izy. Miodina an-dragnony e. Mandroso ô. Akorabogna teo sareo madamo ô. Vehivavy ngahy. Mandroso an-dragno. Eka. Mipetrapetraha. Midobodoboa sareo. Ah. Akory aby ianareo agny mangah? Ah, bosara bosara avao rô. Da avy tagny moka e namanareo ake nangaiky anah. Ah, da magnano akory koa e raha misy amy teo za. Izy ty sy hay la mola izy ty la misary mola. Io zany nagnasovanay anao io. Io sa igny olany. Ah. Ia no sa hiendrina aminareo io? Iao i endriny io ô. Ah, anao i endriny. Da. Akogna e fanapaha-kevitrinao tô sa vonona anao hanompo an'i Jesosy sa da akogna ny eritreritrinao? Da hisy tragno eky io zanako mola io ahitako ny heriny zany eh da anio eky io hum. E tokony ho izy sa madama? Da anao i endriny eky mitodika amin'i Jesosy. Izy no mola ky aho mandeha amin'i Jesosy aia. E fivavahanao sa madama da iza e tadiavin'i Jesosy hambarany zananao ko no hitodihanao aminazy. Izy io mantsy samy magniliky gn'afopeny zalahy. Da mbola izy no mandeha da hoentinareo agny izy sy mandrara anazy aho la iaho da mbola agny da mbola sy agny eky aho. Iaho aloha da hiova iaho la sitrany gn'akamako fa da tena mampalahelo anah izy ty ka. Tena hivavaka agnaraka anareo iaho mama. Aa da hivavaho izy pasitera. Ao. Ka mivandy mbola teo anao. Misy mpiray tampo anjosa. Misy mpiray, misy troko raika aminazy aminareo o? Misy ka iay ho aho tsy mirany zany iay. Ao, raha koa za izy da mino an'i Jesosy aho matoa tonga aminareo etoa. Da haneho ny heriny i Jesosy enoa hagnasitragna enio da vonona anareo hivavaky raha salama izy eh. Anio eo, anio eo ahitako an'izany. Ao, raha iza izy da hisanga isika hivavaky enazy izy. Ia me sarô gn'agnaran'i toagna? I Baokidy gn'agnaran'i. I Baokidy. Anareo da ka matahatra anareo eh? Fa misy Andriamanitry miasa amin'ny fanany voninahitra toa. Dia ka tazotazoninareo izy, ambelainareo izy, ka vavahoranareo izy. Misy Andriamanitry miasa amy fiangonany fanany voninahitra toa. Sainareo ny Andriamanitry ny Pasitera Gilbert Andrianirina mivady zany? Misy anjely miaraky manompo amiza. Da izahay miaraky misanga amina amigny alitara etoa no magnasitragny inazy da ka taitra anareo eh. Hivavaka isika. Rainay Jehovah Andriamanitra ô, misaotra Anao aho satria nindesinao amin'ity tokantrano ity aho androany. Hiada mino Andriamanitra fa hainao atao e zavatry rehetra rehetra, tsy misy e raha tsy hainao. Da noentinao amin'ity tokantrano ity aho androany Jesosy, hagnafaka ny bao kidy. Da asehoy e voninahitrinao. Da ifonako rô Jesosy e sy finoandreo Anao, mino fahotandreo na ino na ino da mifona ia, misangy etoa ia rô Jesosy mifona, ny mino zavatra nindreo sy arake sitraponao da mifona ia, afaho izy re Jesosy a, asehoy e voninahitrinao ô itodiandreo aminao, afaho izy Jesosy, etoa ia da. Amin'ny agnaran'i Jesosy ny agnefako anao, ametrako tagna aminao. I Jesosy da mizaka fa raha e zanaky za gn'afaky anah da ho afaky anareo ô. Androany, mivavaka ny baikida reo. Amin'ny agnaran'i Jesosy, alaka toe fagnahy ratsy, miala devoly! Miala anatin'ny devoly! Miala anao demony ato! Miala demony! Amin'ny agnaran'i Jesosy, miala gn'arety, miala agnatin'ny lohana. Miala agnatin'ny lohana ny arety, agnatin'ny tratrany, agnatin'ny trokony. Miala io arety io amin'ny agnaran'i Jesosy. Miala i devoly io. Amin'ny sangananao. Magnino ianao ke? Ha? Misy inona teo mama? Mbola mola manao io. Mbola mola anao. Endroa, endre, magnino ianao ke endre? Oh endre. Ah, narary saigna anao itra. Averegno Jesosy e sainy. Alao, ha? Averegno e sainy Jesosy. Hiverina amin'ny laoniny e sainy. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Bao kidy. Akôry anao zay. Efa tsy mola anao. Re be iao. Deraina Jesosy e. Ah. Alléluia. Woo! Ha. Aska nda endry hivavaky ia da tena tsy napoiziko anie zandriko gno sitragny aska nda hivavaky. Akogna enao gnanke sa bao kidy na agnanakôry anao gnanke. Ah, voninahitry gnan'i Jesosy. Fa iaho gnazy da nanimbaziba an'i Jesosy, da naniko raha sisy dikiny Pasitera Isidoro. Tsy nararahiko ino anare mitory filazasarana ity da azondrako azo ity isaky mandeha aminay amignagny io da gaigy manasitraky ny Pasitera Isidoro. Da tsy Pasitera Isidoro e magnasitragny fa i Jesosy. Raha iah da manentagny manasa anareo rô iah, nareo fianakavia, indrindra anao endriny, da mitodia am Jesosy anao, indeso zananao, anao ô fitaratra e, anao ô lohany e, da mive mitodia am Jesosy anao, mandiana mivavaka ame sabosy toa, da salama koa anao ankesa rô bao kidy e, da asigna aretinao avao gnandiananao am Jesosy, da midoboa sara am Jesosy. Mbola maro raha omena ianao. Azoko an'izay hendry. Tompoko miandaka ity. Nakomoasa e. Sy mipody e sanaky. Tsy tapa-kevitra amin'izay ianao izay? Tsara ho agny amin'i Jesosy ao. Io mahatamana anay mianakavy moa io. Tahina agnara-nofonay da tahina ihany koa agnara-panahinay. Akôry anao Dada amin'izay hiaraka aminay Sabomena. manomboka androany. Tsy tapa-kevitra amin'izay ianao io? Sagnany koa iaho, andeha hivavaka iaho an. Da tena angamba iaho hiditra amin'ny groupe de délivrance nareo ao ka. Zay avao koa Misaotra ny anao rô Jesosy afa voavonjy zokiko ô sady anao voavonjy an'toa namako toa agnaby e misaotra betsak rô Jesosy e averiko aminao ny voninahitra misaotra Jesosy Amen. Da misaotra Jesosy nagnasitragna ny baokidy e. Ah, da samy salama sa rô isika za da asika amizay isika agnano ody isika andio ho an'i Jesosy isika satria da notahiny isika.